ny fiangonana miara-manompo dia afaly manolotra ho atsika manamboatra fiainana miaraka amin'Andriamanitra, toteny, fampianarana, fampaherezana, fampiorenana finoana, fitahirizam-panahy ho tena olon'Andriamanitra tokoa. Dia mbola faly miaraka amintsika rehetra indray amin'ity androany ity ao anatin'izao fandarana iarahantsika izao. Ny mpanompontsika Julien Andrianarsoa no miaraka amintsika ao anatin'ity fotoana ity. Vavaka fotsika. Raha io Andriamanitra mahalala ny mety sy ny mahatsara mahasoa anay ianao amin'ity androany ity. Betsaka ny fomba fiasanao ho amin'ny fanatsarana sy ho amin'ny fanasoavana ny olonao, fa anisany anankiray fototra izay fanaonao dia mandefa amin'ny teninao ianao mba hahatsara sy hahasoa, ka dia mitenena indray androany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Eny tompoko, iresaka zavatra tsotra be tsika androany ao anatin'izao hoe fanombohan'ny fiarahantsika izao indray. Iresakitsika ny amin'ny hoe manao zavatra arak'izay lazain'Andriamanitra. Manao zavatra arak'izay lazain'Andriamanitra. Be dia be ry havana malala isany izay manaraka ny fandaharana, ny mahatonga ny fahatsarana sy ny soa eo amin'ny fiainantsika. Be dia be dia be dia be. Fa anisany anankiray tsy azo tsontsoniavina ary anankiray azo antoka indrindra fa atonga ny fiainantsika ho any amin'ny fahatsarana sy hahitantsika soa de ny manao zavatra arak'izay lazain'Andriamanitra. Ijery tenin'Andriamanitra anankiray tsika fofoy ihany moa le fotoana ka tonga de ny ahafahako mizara azy no horaisintsika izany. Mpanjaka voalohany toko faha 8. Mpanjaka voalohany toko faha 8 dia ny andininy fa 430. Mpanjaka voalohany toko faha 8 andininy fa 430 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary noho tamin'ny fotoanany fanatitra ariva de nanatony Eli mpaminany ka nanao hoe: Jehova o, Andriamanitra Abrahama sy Isaka ary Israely, aoka ho fantatra an'io fa ianao no Andriamanitra amin'ny Israely ary izao no mpanomponao, ary araka ny teninao no efa nanaovako izao zavatra izao. Mianoa, mianoa Jehova o, mba ahafantaran'ny reto olona ireto fa ianao Jehova no Andriamanitra ary ianao no mampiverina ny fony indray. 9:30 de latsaka ny afon'i Jehova ka namindevona ny fanatitra dorana sy ny kitay azo sy ny vato ary ny vovoka sady nandritra ny rano teo amin'ny ady kely. Zay teny zay no iangatsika ry havana malala. Tsika rehetra angamba heveriko hoe efa mahafantatra ity teny ity fa ny amin'ilay defi na fanamby zay nataon'ny Eli sy ny mpaminany Bala. Ndray andro moa dia nisy an'ity fanamby ity de samy ny fanometsiny teo na Eli na ny mpaminany Bala. Ary ny tena marina moa ny mpanompon'Andriamanitra tsy olo ny fanomezantsiny fa ny mpaminany Bala no nametsiny any Eli hoe: ianao le olona mpanimba amin'ny tany, io fivavahanao io zao no tena mahatonga amin'ny tany ohatr'izao, io fivavahanao io no tsy mampilatsaka ny ranorana, nareo mpivavaka reto mihitsy. Indraindray tahaka le tenen'ny olona hoe tena nareo kristianina reto mihitsy no manimba amin'ny tany, fa raha nitazona ny fomban-drazana tsika hatramin'izay vao niditra io fivavahana kristianina io de misy zavatra be dia be mikorotana eto amin'ny firenena sy ny sisa sy ny sisa. De ohatraohatr'izay zany le resaka eto mba ahafahantsika manday azy tsotra be. De hozy izy Eli hoe: sao ary noho izy tsy tsara raha miady tenitsika zay koa ny voasoratra, tsy tsara raha misy fifandirana eo amintsika, fa tsotra fotsiny ndaotsika samy haka ondry anankiray avy de ho ataontsika fanatitra ho an'Andriamanitra io ondry io. Zaka ondry anankiray ho ataoko fanatitra ho an'Andriamanitra io, dia ianareo koa haka ondry anankiray ho ataonareo fanatitra ho an'ny Andriamanitra reo. Ka ho eny an-tendrombohitra tsika de ny fanaovana azy de zao: ho alahatritsika ny kitay
de ho apetraky tsika eo ambon'ny kitay ny fanatitra de ty sy mampirehitra afotsika fa samy mivavaka tsika de zay mamaly amin'ny fandatsahana ny afo andorin'ny fanatitra no atao hoe Andriamanitra. De ho hita eo hoe iza le Andriamanitra manimba amin'ny tany, iza le Andriamanitra tsy manimba amin'ny tany, iza le tena ho Andriamanitra. Okay raha ozy izy reto mpaminany baly reto tonga ny fotoana natao le izy, iazakazahako zany le izy a. De hoy Elia hoe nareo mpaminany balany be de be, aoka nareo no androso ny fanatitra reo voalohany, de ny préparen'ireo ny zavatra rehetrarehetra. Ny antso am'izay ny marainy ny andro, mandra-patoandro ny andro, mandra-parivo ny andro, tsy nandatsaka afo mihitsy bala moa lay Andriamanitra sampy zay natsangana izy reto Andriamanitra tsy namaly mihitsy. De Elia moa somary nanarabiraby azy hoe atso ihany fa ngamba mbola matory izy, miavela ngamba izy, sao de tsy ao izy, atso ihany sinsisy ny antso reo a nitriatriary ny tenany mba amoaka raha, mba handatsaka n'lay raha satria mety ho fampianarana lavitra be zany. Ny raha mantsy riavana dia fanamafisana orona ny fanjakana anankiray, ary bala de fanjaka amin'ny devoly, ka de nalatsaka reo ny raha zay ny antony tete amin'ny tenany mba hoe ampanakery amin'ny bala handatsaka afo kinanjo tsy nilatsaka hatramin'ny farany. De ozy izy Elia hoe aleo mba anjarako ndray ary. De nikarakarainy Elia, nangadiny Elia ny lavaka kely, lavaka ny fenony rano, de aveo a napetra ny teny kitay, mbola ndrarahany rano koa ny kitay, de mbola ndrarahany rano koa le fanatitra, ohatrany hoe zavatra tsy miaraka zany hoe afo no angatahana hilatsaka, rano no atao be deaibe, ohatrany tsy miaraka ny afo sy rano, fa tena noentiny Elia nampiseho mihitsy hoe Andriamanitra. De rehefa voalahatra vita tsara ny fandarana ny kitay, ny fanatitra tafapetraka, ny ondro moa zany, de zao miteny Elia, Andriamanitra aoka ho fantatra an'io fa ianao no Andriamanitra, araky ny teninao no anaovako zao zavatra izao, araky ny teninao. Ahoana tsara ozy izy, araky ny teninao no anaovako izao zavatra izao. Izy tsy niteny hoe araky zay tiany saiko, na araky zay eritreritro, na hoe araky zay tiany foko, na araky zay eritreretiny foko fotsiny. Ry havana malala tsy mahomby tsika raha toka ny eritreritrintsika sy ny eritreritry ny fotsika no ataotsika ho be deaibe sy hitondratsika amin'ny fiainatsika. Mbola ao anatin'ny fiangana vaovao tsika, araky ny naverimberina foana, na ao anatin'izao fandarana zao, na amin'ny onjam-peo zay omen'Andriamanitra mba hiasanay sy amin'ny fanompona sy ny fiangonana zay mba omen'Andriamanitra hitandremanay. De hoe tsy maintsy hamarinina tsara ny fiangana ety amin'ny fiangana amin'ny taona vaovao. Ka hoy zahay mpiara-miasa rehetra ao anatin'izao fandarana zao, ry havana malala isany, mba ho araky ny tenin'Andriamanitra ny zavatra rehetra ho ataotsika amin'ity taona ity. Rehefa araky ny tenin'Andriamanitra ry havana ny zavatra ataotsika, de tsy misy toerana ho an'ny devoly mihitsy ny fiainatsika, satria ny segondra anankiray anaovantsika zavatra de zavatra atao araky ny teniny. De ohatr'izay daholo ny minitra, ny ora, ny andro, ny fiainatsika rehetrarehetrarehetrarehetra mihitsy. Nisy fotoana nge ry havana efa nanasany aratony, ny mpanarato, ry Petera moa zany, nanarato izy nandritry ny alina, fa tsy nahazo ny ninona mihitsy. Tonga Jesosy ny maraina, izy efa nanasany aratony, dia aveo Jesosy ny teny hoe ilaiko ny sambo-kelinao mba omeo ahy, de nomeny azy. Vitany nilany Jesosy ny sambo-kely zay nijorono nanaovany fampianarana, satria somary niataka kely ny olona izy, zany hoe teo amin'ny ranomasina zany de niataka kely izy, de ny olona teo amin'ny torapasika teo ny vahoaka be deaibe. Vita le fampianarana, de ozy izy Jesosy tamin'ny Petera, alatsao ozy izy ny aratonao. De ozy izy Petera, Jesosy eo, nandritry ny alina ngeno nanaratona teto e, fa tsy nahazo ninina mihitsy zay. Ianao mahafantatra tsara fa mpanarato no natsonao ho mpianatra aho, haiko ny fanaratona, fa saingy zao na de haiko ary ny fanaratona nanarato teto zay nandritry ny alina fa tsy nahazo mihitsy. De ozy izy Jesosy, alatsao ny aratonao e. De ozy izy Petera, noho ny amin'ny teninao ara de alatsako ny aratoko. Nahazo azan-drano betsaka izy. Raha maraparantsika ry havana de izao, mifamatotra amin'ny tenin'Andriamanitra ny ho fahombiazantsika amin'ny ho avy rehetra, mifamatotra amin'ny fiainotsika an'Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra. Ary zay nge le izy ry havana malala e, zay le izy.
za zany tena te hitaizantsika hoe ny fivavahana riavana na mivavaka sabotsy sika na mivavaka alahady aza raisina tahaka ny anankiray amin'ny hoe kolotsaina tsia tsy hoe kolotsaina gasy le mivavaka tsia aza raisina tahaka ny anankiray amin'ny kolotsaina na hoe anankiray amin'ny activité atsika koa ny fivavahana ka hoe avy manao zavatra anankiray tsika de hay tena de mba hivavaka indray aza atao tahaka ny ohatrany hoe anankiray amin'ny kolotsaina na anankiray amin'ny activité atsika ny fivavahana satria inona ny antony riavana ny fivavahana de tsy iza fa Andriamanitra miantso atsika manasa atsika ny fotoam-bavaka de Andriamanitra miantso atsika sy manasa atsika satria te hiteny amintsika izy de ny teniny zay renesitsika ao anatin'ny fotoam-bavaka ka alatsakitsika ampo iainatsika ivelomatsika de hivadika vokatra araka ny teninao izy Eli no nanaovako zao zavatra zao nalatsaka Andriamanitra ny hafa mpamina ny bala nandritra ny maraina ka hatramin'ny hariva ny antso tsia tsy namaly azy bala satria tsy araky ny teny zay nambaran'Andriamanitra na ny Andriamanitra de hibala moa zany fa Andriamanitra ny teny tamin'ny Eli hoe zao atao de nataony zany riavana malala isany tiako zasy ianao tsy hiaina amin'ny fihetsem-po amin'ity taona ity tsy hiaina am'izay mety ho fitarihan'ny namana tsy misy avaratra hoe zao raha vavy atao zao rahalahy zao retsy zao rse zao raha tahaka ianao ny alony nataoko nataoko tamin'iny taona iny zay nampahomby be anay de zao ndray ny nataoko amin'ity taona ity misy zavatra mety nataon'ny olona tamin'ny taona 7 nety le izy 7 fa tsy voatery hoety 8 ary zay ny voasoratra hoy Isaia mpaminany manao hoe andeha ho any an-tranon'i Jehovah tsika iaino zay ambarany amintsika sy zay lazainy amintsika fa izy ihany no ampianatra atsika ny alehantsika sy ny tokony ataotsika riavana malala isany ao amin'ny tompo mila miaina amin'ny tenan'Andriamanitra tsika amin'ny alahady amin'ny alahady ho avy zao de tahaka nefa nanasanay atsika indray de mbola manasa atsika mianakavy izahay amin'ny alahady ho avy zao ry avana malala isany eo amin'ny tompo alahady fa 1 volana janoary 2024 amin'ny enina sasany ny fidirana voalohany amin'ny 7 sasany fidirana faharoa araky ny ambarany mpanompon'Andriamanitra zay miara-miasa manentana atsika ao anatin'ny fotoam-bavaka eto riavana malala ary amin'io de ampianatra zavatra anankiray riavana malala iza moa fa zay mba omen'Andriamanitra aya no hozaraiko amintsika riavana malala isany ary indrindra te hitona ny mpivarotra rehetrarehetra ny mpivarotra ny mpandrarà ny mpitady vola rehetra na ny eto atoerana na ny any ampitan-dranomasina zay mety ho fandrarana rehetra ataotsika de mila aitsika riavana malala ny amin'ny atao hoe fampiasana ny vola sy ny tokony ho ampiasana ny vola voalohany indrindra misy olona kinga be zao kinga saina be ao amin'ny tompo de tonga de ozy atsika hoe ina zany ry pasteur tsy resaka voalombokatra ve no resahanao tompoko tena iresaky sika riavana ny amin'ny atao hoe voalombokatra ary zao anefany ota zay atao amin'ny tsy fandraisan-dahatra lazaiko zavatra tsika mety ho hafahafa be aminao no miaino am'ity ary ho hafahafa amitsika mihitsy nisy olona nanantona tamin'ny herinandro de rehefa nanantona izy tamin'ny herinandro dia hoy izy hoe pasteur ty ozy izy misy voalombokatra ary ty voalombokatra ty ozy izy de omeko anao tao anatin'ny fanompona anankiray nandeha nanatrika fotoam-bavaka anankiray de rehefa nanatrika fotoam-bavaka anankiray tamin'ny herinandro de nanantona tao amin'io fotoam-bavaka io le olona de ty ozy izy ny voalombokatra omeko anao pasteur ty ozy izy mba misy voalombokatra de te hanaja an'le mpanompon'Andriamanitra sy le fanompona de hoy hoe zao no izy ao anatin'ny fitarian'ny fanamasiny tsika ato ny am'zany hoe voalombokatra zany ka tsy handray an'ino aza taitra be le olona taitra tsy handray an'ino moa aza raha maha-olombelona vola ve riavana moa voalombokatra tsy ho raisinao fa ozy hoe ho azaitsika ho an'ny fanompona zay misy atsika sy ny fitarian'ny fanahy ary zao ny tena marina zahay koa ao amin'ny fiangonana de iresaka ny amin'ny atao hoe voalombokatra sy ny am'zany hoe fanaterana voalombokatra fa
tena zaho te hampianatra aloha te hampianatra aloha za zany tsy te ho tonga fotsiny amin'ny hoe ny atao hoe voalombokatra de zay vokatra voalohany ny atao hoe voalombokatra raha-piasa ianao de zay karamanao nany tena ifanaritaka eto am'ty ity firenetsika ity tsika ary ho marina ihany le hoe alain'ireo pasteur reo any volany olona alain'ireo mpitondra fivavahana reo ny volany olona fa tena te hiainga any amin'ny fototra mihitsy ary havana malala ny hoe fa maninona aloha no omenan'Andriamanitra ny voalombokatra ty misy fampidirana sady satria zao ny fototry ny fahavokarantsika de izy any aloha zany tsy le hoe tsika tsy mbola miazakazaka ny am'le hoe ny karama voalohany na ny vola voalohany na zay zavatra azoko voalohany ny am'ty vola am'ty ekena fa voalombokatra zany fa ny tokony ho fatsapatsika voalohany aloha de zao izy no mamea hery sy tanjaka miasa noho zany mba tiako anajana azy izy no mamea saina matsilo mba ahafahana miasa noho zany mba tiako anajana azy de ohatra zay atrany ka mba tiako ry havana tsy hoe fihetsem-po no anaovantsika zavatra fa mba tena arak'izay lazain'Andriamanitra de tiako ianao mba ho avy de hiainy fampianarana ianao de zay ianao vao hetsika arak'izay ampianarana anao satria petera tsy nietsika raha tsy efa miteny izy hoe alatsaony ray ny aratonao noho ny am'teninao de ataoko le izy de nahita vokatra izy Eli noho ny am'teninao nanaovako zao zavatra zao de nahita vokatra izy tsara raha toka mianatra aloha tsika satria ry havana malala mba tsy hoe karazan'le olona tena ohatrany hoe zay tia nanaovana atsika azafady amin'ny fomba fiteny oatra mahitsitsy be zany tsy hoe zay tia nanaovana atsika na zay tia ny mitondra fivavahana anaovana atsika ary ndraindray de tena tako ohatrany hoe lalaovo ny fotom-pampianarana maro samihafa tsika fa tena mba ho ara-baiboly araky miteniny ny zavatra rehetra ho ataotsika tompo anao hitantsika mianakavy fa dia akisakytsika aloha ny voalombokatra fa ny fiainanao rehetra arak'izay tenenin'Andriamanitra hitondrana azy vavaky tsika ho anao ny saotra ny dera ny laza ny voninahitra ry tompo Andriamanitray amen. Inoko ry havana fa naray teny fampianarana indray tsika tamin'ity an'ity araky ny teny fampianarana izay nentin'ny mpanompotsika teo hoe aoka ozy izy mba hifamatitra amin'ny tenin'Andriamanitra ny zavatra ataontsika rehetra satria ry havana ny tenin'Andriamanitra tena ilayntsika tokoa mba hoentintsika hiatrika amin'ny fiainantsika de tia mpamaranana izay ry havana dia fifaliana ho anay eto amin'ny fiangonana miara-manompo no manasa antsika rehetra isa-tokantrano any ny fotoam-bavaka ny talata ka hatramin'ny azoma amin'ny 5 sasany ka hatramin'ny 7 hariva fiangonana miara-manompo ampasapito ny asabotsy izay de mbola mana fotoam-bavaka ny amin'ny 12 atoandro ka hatramin'ny 2 sasany ny alahady izay de manana fidirana indroa ny voalohany amin'ny 9 sasany maraina ny fidirana faharoa amin'ny 7 sasany maraina ho antsika ny Morondava de mbola mana fotoam-bavaka ny fiangonana miara-manompo Morondava izay anasana antsika rehetra ny Morondava any ny alarobia amin'ny 10 sasany ka hatramin'ny 7 hariva ny alahady amin'ny 7 maraina ao Andakabe ho antsika ny Fort Dauphin koa de mbola manana fotoam-bavaka ny fiangonana miara-manompo Fort Dauphin izay nasana antsika rehetra isa-tokantrano any koa ny alarobia amin'ny 10 sasany ka hatramin'ny 7 hariva ny alahady amin'ny 7 maraina ao Isokaka epitany école française de alohan'ny amarana antsika izao fotoana izao ry havana de araka hivavaka isika hisaotra an'Andriamanitra fa nahazo hery vaovao indray tsika hoentintsika hiatrika an'izany herinandro vaovao ity indray. Tompo misaotra anao izahay fa nahazo hery vaovao indray izay tamin'ity maraina ity ary matoa ianao tompo tena hoe name teno anay de teny tena hoentinay hiatrika amin'ny fiainanay ary teny tena hoe akasika ny olona tsirairay avy izay mahita sy manaraka izao fandarana izao ka endreto izay tompo tena hoe misaotra sy mitera mankalaza anao izahay fa nahazo hery vaovao hoentina hiatrika an'izany herinandro izany ka amin'ny anaranao tompo nanaovana izany vavaka izany amen. De izay indray ry havana ny fotoana antsika tamin'ity an'ity de samy hotahina amin'ny zavatra rehetra tompo.